Vita zany zao le farafara efa hitantsika io dia hiditra amin'ny fampidirana an'ireny trondro ao anatin'ny dobo amin'izay tsika zao. Lahy trondro zany a dia tamin'ny iray taona le ngeza ihany le lahina trondro fa ka tamin'ny roa taona. Dia ny fomba fijerena an'le lahiny zany a somary orona kely zany le ato amin'ny kibony ato. Dia mamoaka zavatra fotsifotsy tahaka an'io zany hitanao io. Io. Io zany raha atao hoe lahina trondro zany io, misy zavatra fotsifotsy mivoaka zany io. Io zany ro lahina trondro agnaminy io. Fa ilay vavy moa zany dia mety mamoaka atody na mamoaka rà, zay zany ro fahalalana azy hoe lahina trondro. Lahiny daholo zany reto. Hitanao izy eo mamoaka zavatra fotsifotsy hitanao io. Io zany le magnambara fa lahiny zany izy. Io zany roa taona zany tena tsara aloha le izy. Le fijerevana ny toerana ty zany a, eto, eto amin'ity hanina ty zany a, efa somary menamena zay izy, de efa azo lazaina ho vonona hanatody izy zany amin'izay fotoana zay, de afaka alatsaka ary amin'ny toerana fampanatodizana azy amin'izay, efa vonona izy amin'izay. Zao zany fitazomana ny trondro. Raha ohatra ka tsy misy zavatra fitaovana ampiasainao, raha ohatra ka tanana ihany no ampiasaina dia izao no fomba fitazomana azy. Tsy afaka mihetsika izy raha ohatra ka izao no itazomana azy na hoentina lavidavitra amina metatra maromaro zany dia tsy afaka mihetsika ny trondro amin'izao amin'izao paoziny izao. Satria mahazo domina tsara ny rambony sy ny tratrany. Tsy afaka mihetsika. Sahala amin'ny hoe mieritreritra eo izany izy ao anaty rano ihany e, amin'izao izao paoziny izao. Hampiditra ny renina trondro ato anatin'ilay dobo fanatodizana izany tsika dia alatsaka moramora ilay izy. Dia marihina fa atao mitovy lanja amin'io trondro io ny lahy manaraka azy. Ohatran'izay izany fomba fandratsahana ny trondro ao anatin'ilay biby fanaparan-tsidizana. Izany izany fanadiranana ny trondro vavy dia ampidirintsika indray ny lahy. Manodidididina ny roa kilao teo ny vavy. Dia ireto izany ireto trondro anankidimy ny lahy ireto. Dia roa kilao koa izany izao marihina tsara. Araka ny efa voalaza teo. Satria anankiroa ny trondro vavy nalefa tao a. Ngezangeza ny farafara. Ny trondro nefa kelikely. Dia izay natao azo natao anankiroa. Dia Tafiditra izany le reniny atondro asela lahiny atondro teo a. Dia asiana an'le rano dorona zany a mba hampisy oxygène ao agnaty dobo. Zay zany rano oxygène rano tsaratsara azy. Raha ohatra zany feno ny fepetra pare ny oxygène, normal ny hafanana dia pare eo ny farafara dia afaka magnatody izy afaka ny marainan'ny ampidirana azy io tonga dia magnatody zany izy afaka marainan'io. Zay zany ro fandeha. Izy zany fagnatodizany mandritra ny teo amin'ny amin'ny efatra maraina jusqu'amin'ny 10 atoandro zay zany ro agnatodizan'ilay trondro. Izy zany rehefa tsy magnatody amin'izay dia efa tsy tsy magnatody ty amin'ny indray andro iny fa hatramin'ny efatra tonga amin'ny 10, 10 maraina zay zany ro agnatodizan'ny trondro. Rehefa tafiditra zany le renina trondro dia tsy tokony helingelenina zany le le izy satria manjary mangelingelina an'io ihany dia mety tsy mahateraka atody le trondro. Izy zany dia tokony asiana barazy mihitsy le lalana, tsy tokony helingelen'ny olona zany le trondro e. Satria manjary miteraka an'le renina trondro zany dia asiana barazy mihitsy zany le lalana tsy azo helingelenina. Zay. Eny, eny lasa miakatra hatrany ny fiainan'olombelona ka tsy maintsy miezaka sady milofo amin'ny fitadiavana vola sy harena mba ho antoky ny ho avy. Kanefa eto ampahendrenao mendrika zany fandresena. Kanefa eto ampahendrenao mendrika zany fandresena. Eny, fadio ny avonavona sy ny ambomambo faratsy. Mila saromana zany izy io mba haha mba tsy hagnanina le azo masoandro zany. Sy ny rivotra. Sy ny rivotra dia saromana aloha amin'ny saroma lamba ma Mba azy eny lamba mando. Lamba mando zany izy a. Ray bataina dia io nefa tapaka ny raha io fa misy an'ilay tsara. Nefa le mipetraka tapaka. Satria ny andro mafana dia mila saromana zany fa tokony tsara agnaminy zany dia maraina vao maizina na hariva mena masoandro zay zany mahatsara azy fa amin'izao andro mahandro zao dia somary saromana lamba zany le izy. Dia tsika ary amin'le dobo fasiana zany zany izy zao a. eny an-tanimboly na eny an-jaridaina no ahitako anao any ry Fanja. Ry lolo sesehena raha mahita anao dia mifaly avanja. Na eny an-tanimboly na eny an-jaridaina no ahitako anao any ry Fanja. Ry lolo sesehena raha mahita anao dia mifaly avanja. Aheriky ny zavaboary ianao, ny fahadiovanao no hajao. Aheriky ny zavaboary ianao, ny fahadiovanao no hajao. Zao zany le atody, atody trondro. Lolom-pikaretsa, mpanambaka raozy betsaka, dia alaviro anery fanja. Firan'ny bibidia, mpandavaka vy, tandry aminao anery fanja. Lolom-pikaretsa, mpanambaka raozy betsaka, dia alaviro anery fanja. Firan'ny bibidia, mpandavaka vy, tandry aminao anery fanja. Aheniky ny zavaboary ianao, ny fahadiovanao no hajao. Randrianasolo Jean zany mpamokatra zana-trondro sady mpikambana ato amin'ny Hasprod. Tahina, mpikambana ato amin'ny Hasprod sady teknisiana. Virginie, mpikambana ato amin'ny Hasprod sady teknisiana. Rodin, mpikambana ato amin'ny Hasprod sady teknisiana. Valisoa, mpikambana ato amin'ny Hasprod, mbola teknisiana ihany koa. Dia misaotra antsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany mahakasika an'iny fifampizarana amin'ny fomba fampanodizana karpa iny. Mino izahay fa nitondra fahalalana kely ho anao ny fifampizarana izay noentin'ny ekipa androany. Dia misaotra betsaka ny ekipa ihany koa. Tenako moa izany Dolin, filoha nasionalin'ny fikambanana Asprod. Misaotra antsika rehetra rehetra. Rakojavana vao marandraina zareo tony le makikobe fenofeno mameno ty fo mitoreo ranomaso mirotsaky olona lavitra mantsy lay tany nofodina lay tany niaviany Rakojavana vao marandraina zareo tony le makikobe fenofeno mameno ty fo mitoreo ranomaso mirotsaky olona lavitra mantsy lay tany nofodina lay tany niaviany Golongoly ao anaty ao lavitiavana ty mora mankalao arinao a fa lavitra anao a Zoko miadana tsy mamely ry miafy ny ray tsy mahay resena ry nosy ô fitiavako anao a De mody aho eto avy tongotro tsy aritry ny sony aho de kopaky.